Andro andro fahefatra ambin'ny folo ny volana Mai moa dia natokana andro tsy hiasana, andro fiakarana izy ity. Raha eo amin'ny resaka finoana no asitendry ny fanazavana no homen'ny Père Rakoto Justin Prêtre, izay ao amin'ny ekara antanomenao manazava ny makasika ny tantara ny akaran'i Jesosy Kristy any an-danitra. Amin'ny ankapobeny dia saika nanatanteraka lamesa avokoa ny fiangonana katolika manerana nosy tamin'ity andro androany ity. Ny ascension de fiakaran'i Kristy amboninahitra any an-danitra, efapolo andro tao aoriana nitsanganany tamin'ny maty a, dia maro ny mpirofo nanehoany favelona izy, nandresiny fahafatesana sy ny herin'ny afobe. Ary ny ascension dia fanirahana ihany koa ny mpianatra izay nilazany talohan'ny sondrotany tany an-danitra teo amin'ny tendrombohitra Oliva ambany atsinanan'i Jerosalema. Mandehana ry apôstôly, trio ny evanjelatra ny paravaza tany, izay ino ka atao batemy dia ho voavonjy ary izay tsiny dia ho very, ary dia sondrotra any an-danitra izy, ary nampanantenainy fa ny fanahymasina no mitondra ny evanjelya ielya eran'izao tontolo izao. Dia tanteraka izany ankehitriny satria toriana ty amintsika ny evanjely. Izay ny ascension, nampanantena izy ny fanahymasina, ary ankalazaintsika amin'ny pantekôty na ny fidina ny fanahymasina izany, ka ny fanahymasina mitondra ny fiangonana. Mandehana mitoriana evanjely, miaina mino aloha e, dia miaina ny evanjely izay vao afaka mitory amin'ny fihetsika, amin'ny asa tao, amin'ny tazomana ny didin'ny tompo sy ny eglizy, ary amin'ny fiainana ny fahamarinana amin'ny lafiny rehetra. Izay no afatra apetraka.